Hi! Faly indray zany androany ampianatra anareo ny fomba fiampiasana ny at all sy ny fanonana azy. Voalohany ny at teto zany hoe ny T moa zany ny litera T mipetraka ampovoan'ny A anankiroa de rehefa mitranga izay de afaka vakiana R ilay T. At all. Zavatra tsara ho fantatrao de ampiasaina izy miaraka amin'ny phrase négative. Zany hoe le misy marque-na négation reny ohatra hoe ny not, never, sy ny sisa sy ny sisa. Ny asany de manome lanja kokoa le zavatra teneninao ohatra hoe manamafy kokoa. Ohatra zao ny I don't understand. Izay zao tika hoe tsy azoko. Fa raha asianao at all izy de lasa hoe tena tsy azoko mihitsy. Izay zany no dikany I don't understand at all. Tena tsy azoko mihitsy. Ohatra hafa hoe I'm not angry. Zany hoe tsy tesitrao. De raha asiantsika at all de lasa I'm not angry at all. Raha somary adikatsika amin'ny teny frantsay izy de je suis pas en colère du tout. Zany hoe tena tsy tesitra ka na hoe tsy tesitra zany Ohatran'ny hoe mitondra fanamafisana kely zany le izy. Ohatra farany I can hear you. Zany hoe tsy maheno anao aho. Ohatran'ny hoe mety hoe mifampiantso amina appel de hozenao hoe I can't hear you. Zany hoe tsy maheno anao za. Fa raha asiaka hoe at all de midika izay hoe tena tsy maheno anao mihitsy aho. I can't hear you at all. De izay no fampiasa azy. Efa hitantsika tany aloha tany ny not at all. Not at all. Eto izy afaka ampiasaina ihany koa midika hoe pas du tout. Ohatra hoe are you busy? Occupé ve ianao na sahirana ve ianao? Afaka valianao hoe not at all. Zany hoe tsy sahirana zany tsy occupé izany aho. Ohatra farany hoe are you hungry? Hoe noana ve ianao? Not at all. Zany hoe tsy noana mihitsy De izay indray no fizarana natolotra anao androany de ampiasao indray izay rehefa miresaka amin'ny teny anglisy. Goodbye!